Fantatrareo hoe fa ny spaghetti taloha maniry teny amin'ny hazo, izany hoe tangosana eny amin'ny hazo. Poisson d'avril anankiray iny tany Angleterre tany tamin'ny 1957 fa nareo angambany efa tratrany hoe isaky ny 1er avril dia andeha namanareo sy mahita zavatra mampimebe eraky ny Facebook. Andeha jerentsika androany hoe taiza ny andohan'izany poisson d'avril izany iny nampahatonga an'ilay anarana, iny nampahatonga an'ilay hoe 1er avril mihitsy ilay izy. Patsisika iaho. Ity tantara anankiray ity nanomboka tany Eropa efa efajato taona mahery izay ny taom-baovao izany dia mitotona amin'ny fararanon'izareo izany hoe eo amin'ny marsa avril eo. Fa indray andro nisy mpanjaka frantsay anankiray teny hoe ianao atao isaky ny voalohan'ny volana janoary ny fankalazana taom-baovao. Dia tamin'izany moa tsisy hoe internet tsisy hoe mety hoe ela be ilay zavatra any amin'ny olona rehetrarehetra. Dia nisy ireo izay hoe nanohy fankalazana taom-baovao tamin'ny volana avril sy ny takan'izany. Misy koa mety hoe tsy tonga dia izy dia mbola fanome cadeau. Dia misy andreo zany efa nanaiky nanome cadeau tsy tena izy mandreo izay mbola tsy nanaiky. Dia tamin'izany koa na fihinanana trondro ny fararano dia vata teo aoriana dia mariky izy hoe izy any tratra fihinana trondro eo an-damosiny. Fa ny Madagasikara moa zany mazava ho azy tsy ohatrany tsisy an'izany hoe nametaka trondro an-damosiny izany fa navadikintsika tamin'ny fombafombantsika ilay izy fananiany. Dia amin'izao moa zany eny amin'ny Facebook tena ahitantsika an'izany. Fa ny olana zareo dia ny amin'izao fotoana izao ny poisson d'avril indray tena hoe mifangaro amin'ny info tena marina izany hoe lasa fake news. Dia indrindra moa zany hoe ilay tandremantsika izany satria eto Madagasikara mitsao dia tena hoe mandeha aingana be indrindra amin'ny Facebook. Ny danger amin'ilay izy matetika raha ohatra hoe androany ianao manday rapitso 2 avril ilay olona mbola mihinanina tsy hoe ina izao nlainga efa natao taminareo. Fangoanary ilay navahana an'ilay izy voalohany indrindra aloha raha ohatra ny hoe 1er avril dia mila mailo ao anatin'izay indrindra hoe raha ohatra hoe zavatra mampanonofo be na ohatra hoe zavatra mampime be ilay izy dia manadady tsara aloha izay vao zaraina ny info anankiray. Izay ihany koa maha-olom-pirenena tokony andraikitra antsika hoe manamarina izay vao mizara izay ilay hoe fact checking. Satria ianao olom-pirenena tokony andraikitra dia tsy rehefa 1er avril ihany ianao manao an'izay hoe manamarim-baovao izay fa amin'ny andavanandro fiainantsika isanandro ny alohany hoe manao commentaire mizara sy ohatran'izany dia hamariny foana aloha ny vaovao. Sady amin'izao indrindra amin'ny ère numérique misy ny IA dia mety hoe matorotoro be ny saintsika tsy tia karokaroka fa andao foazina ilay saina tia karokaroka any anatintsika any dia manamarina foana izay vao mizara zavatra isika manana an'izay hoe esprit de discernement izay dia andao ampiasaina ilay izy manjary lasa ampitra fotsiny ilay saina. Dia misy fantaniana anankiray rehefa iny aiza ny fetrany hoe eto izy ataontsika hoe poisson d'avril, eto izy fake news izay mety hoe miteraka resabe sy zavatra eny amin'ny tambazotra ireny. Raha amin'ny commentaire ny zavatra hoe poisson d'avril izay efa nahazo anareo na milay na tsy milay mety hoe nampitomana na nampime aza tina ny mity ny commentaire dia mizara amin'ny namana ndao hoe paosy.